Faly miarahaba anao any an-tokantrano manaraka ny météo-ntsika. Nanamarika ny faramparan'ny herinandro ity ny fidinan'ny maripana izany ho an'ny ampovoan-tany sy ny ilany atsinanan'ny Nosy. Ny antony moa izany dia ny fisian'ilay tsioka avy any atsimo atsinanana no nahatonga an'izay. Fa ho an'ny 3 andro ho avy kosa indray dia efa tombana mihamalefaka hatrany izay tsioka avy any atsimo atsinanana izay ary vokatr'izay dia miverina maina be izany ny andro amin'ny ankapobeny manerana ny faritra ankoatra ny tapany avaratra atsinanana hatrany izany no somary mbola misy an'izay rivotra avy any atsimo atsinanana izay hatrany mandritry ny 3 andro ho avy. Toy izao ny toetr'androntsika ho an'ny rahampitso maraina dia misy aloha ny rahona izay mety ho arahina orana malefaka miatoato raha ny aty amin'ny faritry Sava sy Analanjirofo. Any ambiny kosa maina tanteraka ny andro na dia hisy ihany ny Rahona mitsitokotoko aty amin'ny tapany atsimon'ny Nosy, izany hoe ny faritry ny Anosy sy ny aty amin'ny faritry ny Atsimo Andrefana, ny ilany avaratry ny Atsimo Andrefana moa no tena mahazo an'izay. Ny ampitso tolakandro, mbola mitoetra hatrany izay rahona izay raha ny aty amin'ny tapany avaratra atsinanan'ny Anosy aty izany, izay mety ho arahina orana hatrany izay ny takariva. Ny tapany atsimo ihany koa dia mandrahona mitsitokotoko ny andro, ny ambiny moa izany maina tanteraka amin'ny ankapobeny izany. Ny mari-panantsika ho an'ny andron'ny rahampitso izay koa hatrany dia misy fivoarana kely aloha ny mari-pana, indrindra ny mari-pana ambony indrindra raha ny aty amin'ny ampovoan-tany sy ny aty amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy aty manodidina ny 23 ka hatramin'ny 25 raha ny aty amin'ny ampovoan-tany izany. Ny andron'ny talata kosa indray ny toetr'androntsika, ny maraina misy ny zavona raha ny ampovoan-tany fa misy kosa ny rahona izay mety arahana orana hatrany ny aty amin'ny morontsiraka avaratra atsinanan'ny Nosy aty mandritry ny tontolo andro izany. Ny ambiny kosa maina tanteraka ny andro. Ny mari-panantsika ho an'izay andron'ny talata izay dia miakatra hatrany aloha izany raha ny maripana ambony indrindra ho an'ny aty amin'ny ampovoan-tany sy ny aty amin'ny ilany atsinanan'ny Nosy aty. Ny ilany andrefana moa izany tsy dia misy fiovana firy ny maripana amin'ny ankapobeny. Ho an'ny andron'ny alarobia hamaranantsika azy dia mbola mitoetra hatrany aloha izany ny zavona raha ny aty amin'ny ampovoan-tany. Mandrahona hatrany koa ny andro fa somary Efa mandrahona mitsitokotoko moa izany izay eo amin'ny ilany atsinanan'ny Nosy iny. Maina tanteraka kosa ny ambiny. Ny mari-panantsika ao anatin'izay, ny mari-pana ambany indrindra indray no hahatsapana fidinana izany raha mitaha amin'ny 2 andro ny alatsinainy sy ny atalata moa izany izay dia midina hatrany amin'ny 4 degré indray ny mari-pana any Antsirabe any fa ny ambony indrindra kosa raha ny ampovoan-tany hatrany dia miakatra hatrany ny mari-pana tafiakatra hatrany amin'ny 26 degré celsius ny ilany andrefana, mijanona ho maina hatrany ary mafana be ny andro. Mahazo an'izay moa izany ny aty amin'ny tapany avaratra andrefan'ny Nosy, tafiakatra any amin'ny 33 degré celsius ny maripana ao anatin'izay. Izay ny météo-ntsika mandritry ny 3 andro. Manasa anao hatrany hanaraka izany. Veloma tompoko.